misaotranao jeso malalo tratrizao fotoana mamizao ianaranay antongotrao izahay izay mpianatrao koa mitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetsapetsakao amponaya koa mitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetsapetsakao amponaya irote niavy aminao itoetsapetsakao amponaya. Fahalimerabantsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika amin'ity alarobia miraro ny soindrindra hatrany ianao amin'izao voalohany volana janoary izao hitondra fitahinao anao any ity taom-baovao ty fa anao manaraka ny tompo. Aloha indirantsika amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Andriamanitra hitsara anjezindanitro mbola velompisaoranao izay ny amin'ny fitahinao sy ny fitantananao anay indrindra raha io niasanao ny fiainanay ary koa mba ho avolombelonao tokoa ny izahay ka hitombo fity hitombo fahalalana hitombo fanatretena ny amin'ny fanarananao aminaran'i Jesosy amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao ireo dingana voalohany. Manasa antsika Jesosy amin'ny alalan'ny soratra masina dia nitsika amin'ity anatin'ity lesona ity mba nanandrana ny fanavaozana ny saina amin'ny herin'ny fanahy masina. Azontsika ataony mamaly ny antso ny anio amin'ny fanaovana an'ireo dingana telo fototra ireto. Ny voalohany mivavaha isan'andro manana ny sain'i Kristy. Aza atao sakana tsy handrosoanao ny tsy fahombiazanao taloha. Avelao Andriamanitra namboatra ny fisainanao sy ny fihetsem-ponao. Asao izy hanome anao ny sain'i Kristy amin'ny alalan'ny fanetrehan'ny fanahy masina sy ny heriny. Amin'ny fandinihana ny fiainan'i Jesosy no ianarantsika misaina araka ny fomba fisainany ary manjary mitovy amin'izay mpanjinitsika isika rehefa avao. Faharoa, ekeo ho feheziny saina. Aoka vela hiasa ao anatintsika Andriamanitra sy hanaisotra ny sakatsakana rehetra. Aoka isika hangataka ny fanampian'Andriamanitra eo mpanolorantsika ny saintsika ho feheziny sy ho tariany. Tsy hanerentsika na oviana Andriamanitra mba hoe hanolotra ny fontsika ho azy. Tsy maintsy hatolontsika an-tsitrapo izany, ampitiavana sy fanajana ny tsy maintsy hanomezantsika azy ny toerana voalohany amin'ny fiainantsika, amin'ny fametrahana azy amin'ny seza fiandrianan'ny fontsika sy ny saintsika. Azontsika atao izany amin'ny famerimberenana ilay vavaka. Ilay ao amin'ny Salamo 1:5 manao hoe hamoronto fo madio ao Andriamanitra ary havaozy orina marina ny fanahiko ato anatiko. Fahatelo, miambena ary mahonoana tena. Ny fiambenana dia mitaka ny saintsika tsy hatory, ahony tena ary ho mailo. Midika izany fa mila vavaka mandrakariva isika, mila metehatra amin'Andriamanitra mba ho mailo sy ahita rehefa manantona ny fahavalo. Zava-dehibe ny miambina an'ireo vavahady-tsaintsika mba ho fantatsika izay rehetra miditra ao sy ny fiantraikan'izany amintsika. Alaviran'ny mpiambina mahatoky izay rehetra mety hanimba ny saina, mifantoka amin'izay marina sy tsara izy ireo. Zava-dehibe ny manamarika fa tsy miantoka ny fahatsapana ho sitrana avy hatrany tsy akory ny fanarahana an'ireo dingan'ireo ary tsy manome toky fa tsy ho lavy intsony isika. Azon'Andriamanitra ataony manome antsika fiadanana avy hatrany, saingy mety mbola hanjavozavo ny saintsika na mety mbola hisalasala sy tsy hatokan'Andriamanitra isika. Tsy tokony hankivy, tsy tokony hanketraka antsika ny fitombona miandalana. Mety mandroso ara-panahy isika kanefa tsy azo fahasitranana miaraka amin'izany ary rehefa manohy manao ny marina isika dia ho sitrana amin'ny fotoany
ny fihetsepo ry namana malala mahereza ny fitarian'Andriamanitra ary aoka hatoky hatramin'ny farany isika. Amen. Andriamanitra rainay tsara indrindra, tianay mandrakariva ianao mba oloha rano hitarika ny sainay ka ny asany ratsy rehetra ny tsy hanana anjara amin'ny fiainanay. Anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.